ilay fitiavana mandresy. Fatoy izao no mitiavana Andriamanitra an'izao tontolo izao. Nomeny ny zanalatokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Ilay fitiavana mandresy. Ny tonga tsy miarahaba namanitesitra ho ny fitenenana malagasy. Amitsikitsikina trano iarahana aminao indray andro any a, atao anatin'ity fandaharana ilay fitiavana mandresy ity. Andriamanitra manankarem-pahasoavana ny omba sy tay ary androtsaka ny fitahiny a amintsika tsirairay avy. Ny faniriana dia ny ahazonao ny sosiny tsara mandrakariva. Tsy ampiandrelanao ary izay e, fa avy hatrany dia anaraka ny fanabeazana izay hoentin'ny mpanabe Rahoely Arsao isika anaraka azy kosa ny torohevitra ara-pahasalamana. Manarafinaritra tompoko. Faly miarabantsika indray manaraka an'izao pejy ny fanabeazana izao. Inona no soratanao eo amin'ny pejy ny tantaram-piainan'ny zanakao? Inona no soratanao eo amin'ny pejy ny tantaram-piainan'ny zanakao? Raha vao manomboka mitoetra ao amboaky ny reniny zaza dia tahaka ny pejy fotsy madio izy. Manomboka eo ny tantara n'ilay tsy manatsinikely ka ianao raisy reniny no mpanoratra voalohany eo amin'izany pejy madio izany. Dia mipetraka ny fanontaniana manao hoe tantara manahoana ary soratra manahoana no apetrakao eo amin'izany pejy madio ny zanakao izany? Move dia mpenin'ny fitiavana. Move ny dia mpenin'ny fitiavana. Izany tokoa no tokony ho voasoratra voalohany eo amin'ny pejy ny tantarany zanakao. Dia ny mbola anekibo izy dia tokony atsapa sahady fanoekeniny raisiny reniny ny fisiny. Voasafosafo, voaresadresaka, misy irahira kely angamba ataonao reniny na ianao rainy. Na dia mbola eny ao akibo aza izy dia tokony ho reny sahady ny fifaliana sy ny fitiavana hoena azy izay tokony ho tsapany ihany koa fa mifankaty ianareo mivady, ianareo ray aman-dreniny. Izany no antoka lehibe ho an'ny zaza fa voaharo ny fiainany satria manana raisy reny azony itokisana izy. Rehefa voasoratra eo amin'ny pejy madio an'ny zaza io fitiavana io dia mba ho soratra tsy iova ary tsy ho azo fafana mihitsy mandritra ny androm-piainany, eny na dia efa lehibe aza izy, fa ny zaza mahatsapa tiana sady ampifitiavana matetika no afaka anana tantara tsara eo amin'ny fiainany. Izay ny fandaharantsika tamin'n'ity androany ity. Manome fotoananao amin'ny manaraka indray velomatoa. Faly miarabantsika tsirairay avy a, izay manaraka an'izao fandaharana momba ny fahasalamana izao. Androany isika dia iresaka mahakasika ny fomba fiatrehana aretim-bavony a anankiray. Ianareo ve efa naheno olona ny teny hoe marary be a ny atao amin'ny ambavafoko dia ohatrany hoe mizavatra mamaivay miakatra makaty amin'ny tratra izany? Angamba mamokatra sidra be loatra ny vavoniko. Ary izao a, rehefa amin'ny alina ny tena mihetsika ilay izy, ohatrany hoe mizavatra miakatra izany ety rehefa matory a. Mamokatra sidra loatra ny vavony? Marina fa misy aretim-bavony a azo avy amin'ny famokarana sidra be loatra. Fa amin'ity karazana aretina anankiray izay horesantsika ity a, izay ohatr'izay ny fitrangany, dia tsy izay a ny olana.
dia aretina mahazo an'ity olona ty a lay mitaraina ohatra izay matetika dia ilay antsoina hoe reflux gastro œsophagien na le hoe RGO. Inona moa izany? Mba hahafantarantsika tsara ny mahakasika an'izany aretina izany dia jerentsika hoe manahoana ny firafitry ny taovam-pandevonan-kanina amin'ny ankapobeny. Manomboka eo amin'ny vava ny taovam-pandevonan-kanina dia mitohy a manaraka an'izay ny lalan-kanina dia avy eo a ny vavony a dia avy eo aorianan'izay a ny tsinay izay mitohy makany amin'ny fivoahana. Ny eo anelanelan'ny vavony a sy ny lalan-kanina dia misy a varavarana kely a anankiray izay mikatona rehefa tsy misakafontsika fa misokatra kosa rehefa misakafontsika mba hahafahan'ny sakafo a miditra makany amin'ny vavony a ary olevon'ny vavony. Misy zavatra nefa izay mahatonga an'ity varavarana eo anelanelan'ny lalan-kanina sy ny vavony ity a hisokatra foana na misakafo ilay olona na tsy misakafo. Ary rehefa misokatra ilay izy a dia ilay asidra ao amin'ny vavony a miakatra makany amin'ny lalan-kanina dia mahatonga an'ilay fahatsapahana ohatrany hoe mamaivay izay. Tena ratsy ity aretina RGO ity na ilay hoe reflux gastro œsophagien ity a satria raha ohatra ka mitohy maharitraritra ny fisehoan'ny aretina dia mahatonga fanantenana izay tsy mampahazo aina an'ilay olona ilay izy. Ary amin'ny alina moa izy ity ny tena mihetsika matetika, ho azavaintsika rehefa avy eo ny anton'izay, fa rehefa matetika mihetsika amin'ny alina ilay izy a dia manimba ny toromaso. Rehefa simba nefa ny toromaso dia betsaka ihany koa ny vokatra teraka n'izany, mampiakatra tositra, mampihena ny hery fiarovana sy ny sisa. Ary ny tena loza raha mitohy foana izany aretina izany a dia mety hahatonga ny homamiadan'ny œsophage na ny lalan-kanina. Inona ary no mahatonga n'ity varavarana anelanelan'ny lalan-kanina sy ny vavony ity a hisokatra na dia tsy tokony hisokatra aza rehefa fotoana izay tsy hihinanana sakafo? Rehefa miasa saina be loatra ny olona anankiray a dia misokatra io varavarana io. Tahaka izany ihany koa rehefa mihinana chocolat be loatra ny olona anankiray a dia misokatra ihany koa io varavarana io. Ary fahatelo a rehefa mihinana sakafo be loatra amin'ny hariva dia misokatra ihany koa io varavarana io. Andeha hojerentsika hoe manahoana mahatonga an'izany zavatra izany. Rehefa miasa saina be loatra ny olona anankiray a na rehefa mihinana chocolat be loatra dia mamokatra tsiranoka amin'ny vatana mba hampisokatra an'ilay varavarana. Dia izay mahatonga azy a mahatonga azy hisokatra dia mampiakatra an'ilay asidra makaty amin'ny vavony. Amin'ny alina raha ohatra ka misakafo be loatra ny olona anankiray a dia misokatra ihany koa ity varavarana ity. Satria nahoana? Rehefa mitsangana zao isika dia tahaka ity sary hitantsika eto ity a ny firafitry ny vavony ny fitsangana izany. Fa rehefa matory isika dia miova ny fipetrany. Rehefa amin'ny alina tsika misakafo be loatra dia ny zavatra mitranga satria miova ny fomba fipetrak'ilay vavony a dia ny sakafo antsika manosika ilay varavarana hisokatra dia mahatonga ny sakafo sy ny asitra avy eo anatin'ny vavonitsika hivoaka akany amin'ny lalan-kanina. Izay no mahatonga ny hoe amin'ny alina ny tena mihetsika ny ity reflux gastro œsophagien ity, ilay fahatsapahana hoe mamaivay a mizavatra mamaivay a miakatra satria miova ny paozin'ilay vavony a dia moramora kokoa ny voan'ilay asidra avy ao anatin'ny vavony. Inona ary ny tokony atao mba hahafahana miatrika an'izany? Voalohany indrindra dia manasa anao anatina mpitsabo a mba hanamarina hoe tena izay ve ilay aretina mahazo anao. Manarak'izay a dia ireto misy torohevitra ho fanampin'izay fitsaboana omen'ny tsabo. Efa nojerentsika fa ny fomba fiatrehana aretina araka ny tokony ho izy a dia ny fitadiavana ny antony nahatonga an'ilay aretina ary fanovana an'ireo fahazarana izay tsy mety ka nahatonga ilay aretina. Raha toa ka feno asasiana be loatra ny fiainanao, tsy manana fiadanam-po ianao a, dia tsarovy ilay teny fikasana izay nomen'ny Tompo, Filipianina 4:5, aza manahy na inona na inona fa aoka ny fivavahana sy ny fisaorana
fivavahana sy ny fifonana mba amin'ny fisaorana no entinareo nanambara ny fangatahnareo amin'andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Ny toyan'io andinio dia hoe ary ny fiadanan'andriamanitra izay mihoatra amin'ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny sainareo ao amin'i Jesosy Kristy. Arak'izany teny fikasana izany a, dia manome toky a Andriamanitra fa anampy antsika izy eo amin'ny adi-tsaina izay mahazo antsika. Dia mangataka, mila mangataka amin'andriamanitra antsika mba hanome antsika fiadanam-po amin'ny alalan'ny fivavahana, amin'ny alalan'ny fisaorana, fifonana ary fangatahana izay ihany. Hoenty eo amin'andriamanitra avokoa ny zavatra rehetra dia ampy izay, dia ajanony ny ahiahy a, fa izy a no hiahy ny zavatra rehetra. Izay no fanafodin'ny asazaina. Raha toa ka ny fihinanana sokola be loatra na tonga ny aretina mahazo anao ilay RGO, dia inona izany no tokony atao? Satria izay no nahatonga an'ilay izy, dia ajanona ny fihinanana an'ilay sokola. Raha ohatra ka tsy ajanonao izany zavatra izany a, na manahoana na manahoana ny fanafody hoaninao a, dia tsy ho sitrana velively fa iverimberina eny foana ny aretina mahazo anao. Ary farany a, ilay fihinanana be loatra amin'ny hariva. Raha toa ka izay no nahatonga an'ilay aretina dia hialana izany izay fahazarana izay a, tokony hihinana sakafo maivana na tsy mihinana mihitsy amin'ny hariva. Izay no tena tsara indrindra. Inona moa ilay sakafo maivana resahana eto? Voankazo. Voankazo a dia tsy mandany fotoana betsaka ny fandevonana azy fa vetivety kely dia levona ilay izy. Ireo a ny torohevitra omenantsika anampy antsika hiatrika anyty aretina antsoina hoe RGO tia na reflux gastro œsophagien. Mino izahay a fa nanampy anao a izany torohevitra izany. Izay no mikasika ny zanam-pandaharana roa voalohany, izao ntsika dia hanaraka ny fampahirezana. Ilay fitiavana mandresy. Ampifaliana ry havana malala no miara-bako anao io ao anatin'izao fandarana manokana izao ary manonona ny fiadanany tompo ho aminao sy ny tokantranonao amin'ity anio ity. Jesosy a sy ny tompo no loha hevitra izay hifantohantsika indray amin'ity anio ity. Toy an'ilay nianarantsika tamin'ny heriny a ny amin'i Jesosy sy ny tompo. Mifanday imbetsaka amin'ny resaka tompo sy ny rano mazava ho azy a tantaran'i Jesosy. Ny trondro a dia ao anaty rano, dia Jesosy a mifanday betsaka amin'ny trondro sy ny rano a ny fiainany. Miloha hidirantsika lalina amin'izany a dia milasanao a mba hivavaka. Ray masonao, misaotra anao manokana izahay noho ny fitiavanao sy ny famindramponao. Mbola fanahy mianatra ny teninao ary misaotra betsaka satria tsy avelanao andeha ao anatin'ny aiziny izahay. Fanomenao anay ny fanilo, fanilon'ny tongotra sy fanazavana ny lalanay dia niteninao izany. Ka dia mankasitraka re ny amin'ny teninao izay hitarika anay ho amin'ny marina rehetra. Ny anaran'i Jesosy. Amen. Araka ny voalazako teo ry havana dia mifandray imbetsaka amin'ny trondro sy ny rano a ny tantaran'i Jesosy. Ao amin'ny Maty toko faharoa andinin'ny fahefatra ambin'ny folo dia voalaza fa raha voateraka Jesosy dia nakany Egipta izy telo mianaka miaraka amin'ny dadany a sy ny mamany. Izany Egipta izany dia toerana misy ny reny rano mely. Ny reny rano mely a dia rano be a feno hazandrano ary dia nitobaka ny hazandrano tao anatin'izany. Ko azo antoka ary izany fa dia nihinana hazandrano tany Egipta Josefa sy Maria reny Jesosy. Ary azo zaza aza tany a dia azo eritreretina hoe nofahanany ray aman-dreniny an'izany koa sy foto-tsakafony Jiosy raha teo a izany. Ary efa avy any Egipta izy ireo dia niverina nakaty a Galilea. Liko toko faharoa andinin'ny fahasivy amby telopolo izay milaza fa niverina tany Galilea izy dia tao Nazareta tanànany. Galilea koa ry havana dia tanàna anankiray a, faritany anankiray a izay nahitana ilay rano, rano antsoina hoe ranomasiny Galilea na ranomasiny Tiberias na koa Genesareta. Jaona toko fahenina andininy voalohany. Rehefa afaka izany dia niala teo Jesosy ka lasa nita ny ranomasiny Galilea dia ny ranomasiny Tiberias izany. Nahitana n'io ranomasina io tao anatin'ny faritanyny Galilea
ary ranomasina io a dia rano tena be trondro. Raha mijerisika liko toko fahadimy andinin'ny voalohany lay voalaza hoe ranomasiny Tiberias dia ambara amin'ny liko toko fahadimy andinin'ny voalohany hoe farimy genesareta. Lay ranomasiny Tiberias na ranomasiny Galilia dia antsoina hoe farimy genesareta. Fa hoana hoe ianao ranomarina ao amin'ny soratra masina. Rehefa miteny soratra masina hoe ranomasina dia tsy voatery ranomasira tahaka ny fampantarantsika malagasy azy, satria tany amin'ny genesisy toko voalohany rehefa namorona zao tontolo zao andriamanitra dia voalaza amin'ny andinin'ny faharoa fa efa teo ny rano fa nyfanain'andriamanitra nanomba tambon'ny rano. Genesisy toko voalohany andinin'ny faharoa. Io rano io amin'ny andinin'ny fahasivy no nangonin'andriamanitra ao amin'ny toerana anankiray, aoka hiangona ny rano eny ambanin'ny lanitra ho amin'ny fitoerana iray hoy andriamanitra tamin'izay fotoana izay. Ary andiny fahafolo a dia io rano tafangona io no natao hoe a ranomasina. Ranomarina ry havana dia tsy lay ranomasira ny fampitarantsika azy io rano ranomasina ny genesis io fa lay rano mamy a hoy isika malagasy izay io rano io. Fa noho ny vokatry ny ozona na azo nyity tany ity ao amin'ny genesis toko fahatelo andinin'ny fito ambin'ny folo a dia voalaza fa vozona ny tany noho izay nataony adama dia vokatry n'izay ozona izay ry havana no nahatonga ny fahasimbana eto amin'ity tany ity. Ary izay no nahatonga nisy ny fahalovana sy ny sisa tafalatsaka ao anaty rano ka nahatonga ny rano a nisy fiovana, dia izay nahatonga n'io rano io a lasa miova ny hadiry na ny densité anatina simia izany. Miova ny adiriny a dia arakaraka ny adirin'lay rano na ny densité an'lay rano no ahitantsika azy hoe be deaibe ve sira ao aminy a sa kely, ary dia tsy mitovy ny ranomasina rehetra kehitriny a vokatry izay zavatra izay, vokatry lay ozona misy ny fahasimbana dia lasa misy zany a izay karazana tsy fitovizana eo amin'ny ranomasina izay a, dia misy ny masira be a misy ny antonontonony. Noho izany ry havana dia izao, rehefa miteny ny baiboly hoe ranomasina dia aza hiverina hoe ranomasira fa ny alehibeany tahaka la rano nangonina andriamanitra ny fitoerina iray tao amin'ny genesis toko voalohany a izay no maharanomasina azy. Fa io ranomasira nyvokatsy nisy ny fahaozona sy ny fahalovana io a dia voalaza ny apokalipsy toko faraky amin'ny roapolo ny andininy voalohany fa ny amin'ny lanitra vaovao sy ny tany vaovao zay ho ataon'andriamanitra eto amin'ity tany ity ry havana, dia voalaza fa ny ranomasina dia tsy misy intsony, tsisy intsony ny ranomasina. Ranomarina dia ranomasina hitantsika amin'izao tsy mitovy io arakaraka ny adirina ny densité io a arakaraka ny sira ao anatiny io dia tsisy intsony. Fa hiverina toy ny tamin'ny voalohany a lay rano tamin'ny voalohany a lay rano tsara mbola tsisy aliko ny fahotana izay ny rano isy eto amin'ity tany ity. Zay mahatonga lay paoly miteny paoly fitofakambyroapolo andiny voalohany miteny hoe ny ranomasina dia tsy misy intsony. Andeha ho jeresika indray ny hoe fa nahoana no antsoina hoe ranomasiny Galilia izy io na Tiberias na Genesareta. Ranomarina lay Galilia dia faritra na faritany, ny Tiberias kosa dia le tanàna manamorona n'ilay rano, ary lay rano no antsoina hoe Genesareta. Ka rehefa miteny ny baiboly hoe Genesareta dia ray ihany zay le rano, teny ny baiboly hoe ranomasin'ny Tiberiasy io ihany, ranomasin'ny Galilia io ihany, na antsoina hoe fari le farin'ny Galilia farin'ny Tiberias izy ihany zay, fa tsy miova tahaka ny tasy io hoe farin'ny tasy sa farihina ampefy. Ampefy manamorona an'ilay fari trondro, trondro ny tasy sa trondro n'ampefy? Nefa ranomarina ampefy no manamorona azy. Noho izany tsy diso ny miteny hoe farihiny tasy trondro ny tasy, tsy diso koa ny milaza hoe farihina ampefy trondro n'ampefy. Toy izany ilay hoe farihiny Galilia Tiberias na Genesareta zavatra iray ihany izany. Fa ny mampalaza n'io rano io ry havana dia zao, be trondro be io rano io, ary kozy be trondro a lasa be mpanarato, ary sy be mpanarato a dia be dehibe koa ny olona zany tonga mitangorona eo a aninona hoe ianao
ividy laoka, ividy trondro a, rehefa avy manarato reny ny olona. Dia matetika koa Jesosy a tia mamonjy an'io toerana io satria efa vory eo ny vahoaka, dia eo Kristy a no manao fampianarana. Izay raha teo voalaza ny Lioka toko fahadimy ny andininy faharoa hoe ary nahita sambo kely roa nijanona teo antsisin'ny farihy Jesosy a fa ny mpanarato efa niala taminy ka nanasa ny aratiny. Dia teo Jesosy no nitoriteny ry havana na mpianatra ny olona, nandroso a ny ten'Andriamanitra tamin'ny olona. Ny fiainan'i Jesosy dia mifandray imbetsaka amin'ny trondro a sy ny rano. Ao amin'ny Jaona toko faraika amby roapolo ihany koa rehefa tsaina tamin'ny maty Jesosy, voalaza ny andininy voalohany fa niseho tamin'ny mpianatra indray Jesosy teo amoron'ny ranomasiny Tiberiasy. Zany hoe fa niseho tamin'ny mpianatra izy talohany io, fa e dia voalaza fa niseho tamin'ny mpianatra indray. Taiza hoy ianao? Teo amoron'ny ranomasiny Tiberiasy. Satria tamin'izay fotoana izay dia mbola nandehanana raty ny mpianatra Peteramony lohany tamin'izany. Ny andininy fahasivy dia milaza fa raha vao niakatra teo an-tanety ireo mpianatra ireo dia nahita hafinarina teo sy hazandrano teo ambonin'ny mofo ary mofo teo amboniny. Ry havana, nahitan'i Jesosy mampirehitra afo, manatono hazandrano, dia misy mofo teo. Dia tsy vitan'izay fa rehefa nahitan'i Jesosy teo zareo a andiny faharoambin'ny folo dia hoy Jesosy tamin'izy ireo avy hisakafo. Jesosy nanasa ny mpianatra hisakafo ary andiny fahatelo ambin'ny folo a dia nandray mofo mihitsy Jesosy dia natorony azy ireo miaraka amin'ny hazandrano indray, dia niara-ny sakafo teo ry havana Jesosy a sy ny mpianatra. Ny sakafo inona hoe ianao? Hazandrano sy mofo. Ny sakafo tian'ireo Jiosy ny hazandrano a sy ny mofo. Fa ny Lioka toko fahefatra amby roapolo kosa, rehefa niseho tamin'ny mpianatra Jesosy talohany io, dia zao nivolaza mandiny faraika amby efapolo hatramin'ny mandiny fahatelo amby efapolo, ary raha mbola tsy nino ihany izy ireo noho ny hafaliana sady mbola talanjona, dia hoy Jesosy taminy, manan-kanina va ianareo? Ny andininy faharoa amby efapolo, dia nomeny tapaka ny hazandrano voatono Jesosy sy tantely. Ry havana, eto ndray dia ny mpianatra no manolotra sakafo an'i Jesosy. Inona hoe ianao? Hazandrano voatono sy tantely. Mahafinaritra azy zany a fa tia miara-misakafo Jesosy sy ny mpianany. Ka ny sakafo tian'izy ireo hohanina matetika eto dia hazandrano sy mofo. Ary tsy indray mandeha koa araka ny fitantaran'ny filazantsara fa indro Jesosy nefa namana ny vahoaka be dia be tamin'ny hazandrano a sy mofo. Matio efatra ambin'ny folo andininy fahasivy ambin'ny folo dia mofo dimy sy hazandrano roa omenareo vahoaka be. Mivery zany amin'ny Matio toko fahadimy ambin'ny folo andininy fahaenina amin'ny telopolo mofo fito mba amin'ny hazandrano, zay tsy voaisa tamin'izay a, tsy voalaza ny isany a, fa mofo fito mba amin'ny hazandrano dia nozaraina tamin'ireo vahoaka betsaka. Jesosy eto zany a mamahana vahoaka betsaka. Mahafinaritra an'i Jesosy zany ilay miara-misakafo amin'ny mpianany. Mahafinaritra an'i Jesosy ry havana izany. Ary Jesosy rehefa miara-misakafo amin'ny mpianany a, Jesosy rehefa manome sakafo ny mpianany ireo zay liana miaino azy, dia mario tsara jereo ny Jaona toko fahaenina ny andininy faraika ambin'ny folo sy ny andininy faharoa ambin'ny folo. Jereo tsara ity, dia nandray ny mofo Jesosy ary rehefa nisaotra dia nizara izany tamin'izay nipetraka hihinana izy ary ny hazandrano koa araka izay nilainy. Ry havana, mahafinaritra be izany. Jesosy nandray mofo dia nizara izany tamin'izay nipetraka hihinana tamin'ny mpianatra ary ny hazandrano koa araka izay nilainy. Mahafinaritra Jesosy, manome mofo izy a, tsy mandeha rery ny mofo fa nampiny hazandrano ary voalaza araka izay nilainy. Jesosy tia manome araka izay nilainy. Ny andiny faharoa ambin'ny folo, ary rehefa vokiny olona ry havana, Jesosy rehefa manome sakafo dia tsy tonga amin'ny atentsika malagasy hoe tsy hanika voky fa voninahitra ifanomezana, tsia fa hanika voky no omeny vokiny olona araka izay nilainy. Amin'izao krizy zao ry havana, krizy maneran-tany manjoa antsika malagasy koa ankehitriny, tadidio fa mety sahirana angamba anao amin'ny fiainana. Jesosy efa vonina hiara-misakafo aminao, Jesosy efa vonina hanome sakafo anao araka izay ilainy.
ary sakafo mahavoky. Jereo ny apokalipsy toko fahatelo, jereo ny fanirian' Jesosy riavana anasako anao etam-pamaranana. Zao ny voalazan'ny soratra masina mahakasika an'i Jesosy Kristy amin'ny fahalianany hiara-misakafo amo sy aminao. Andiny faharoapolo, ino rehefa mitsangana eo ambaravaranao ka mandondona? Zany ny hitahitan'i Jesosy. Ino rehefa maninona izy izy? Mitsangana eo ambaravarana. Dia manao inona rehefa avy eo? Mandondona. Mandondona. Raha misy miainy feoko ka mamony varavarana, dia hiditra ho aminy aho ka hiara misakafo aminy ary izy amiko. Riavana. Zany ange ny fanirian' Jesosy. Efa mitsangana eo ambaravarany fonao izy. Efa mitsangana eo ambaravarany tokantranonao izy. Dia manao inona hoe? Mandondona. Miandry ianao aneo fahaliana. Oliana ve ianao sa tsy oliana? Voay Jesosy amin'ny fiainanao. Raiso izy amin'ny fiainanao. Ary meteza hiara-misakafo aminy. Meteza ianao ampandroan' Jesosy eo amin'ny fiainanao. Ary ianao kosa hitoetra ao amin'i Jesosy. Faniriana ihany ny an'i Jesosy. Faniriana miankina amin'ny safidinao. Raha ikenao ny andray azy, dia androso amin'ny fiainanao izy. Lavinao Jesosy, inona moa ny azony atao? Tsy afaka maniry anao izy, anao ny safidy. Amin'ny teny io ty riavina, ny faniriko dia zao: isafidy ny safidy tsara ianao, ka tsy hamelan'i Jesosy ho ao ivelany, fa voay ny varavarana ampandrosoa Jesosy amin'ny fiainanao. Raiso izy ary ekeo hiara-misakafo aminao. Zany hoe ekeo Jesosy hiara-dia aminao amin'ny fiainana, ka na inona ataonao dia miaraha amin'i Jesosy manakariva. Fa izany ny fanirian' Jesosy. Ka raha sitraka ao ary, indesika hivavaka ho amin'izany, mba samy andray Jesosy ka mianakavy eo amin'ny fiainantsika. Hivavaka isika. Ray masonao, indreto izahay faly sy ravo no miteninao, fa fanirianao miaraka isakafo aminay. Mandondona eo ambaravarany fonay ianao, midira mandrosoa fa hiaraka isakafo aminao izahay. Ary ho ao aminay ianao, izahay kosa ho ao aminao. Ary efa eo ianao dia ho fitahina, hanome zay ilainay, hanome zay hanina hahavoky anay. Ka na dia ao anatin'ny fahasahirana aza ankehitriny, dia ho afa-po izay manana anao, satria eo ianao hamahany olo anay. Koa dia mitahina ny mpiaino tsirairay avy ianao, ka samy andray fitahina manokana avy amin'ny fampandrosoananao amin'ny fiainanay ny izahay, amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ifarana sahady ny fotoanantsika, azaondoka fa samy nanovo hery isika tsirairay avy, manome fotoananao ary amin'ny manaraka indray. Ilay fitiavana mandresy, fa toy izao no nitiavan'Andriamanitra an'izao tontolo izao. Nomeny zanalatokana mba tsy ho very izay rehetra mino azy, fa hanana fiainana mandrakizay. Ilay fitiavana mandresy.